andafy any dia tonga soa ato amin'ny info éveil, tonga soa ato amin'ny Kanto Info. Miala tsiny a, raha ohatra ka zao indray zay vao mba tonga hitafatafa amintsika rehetra ato amin'ny réseaux sociaux, YouTube, Facebook sy ny tariny. Noho ny asa aman-draharaha dia tsy dia nanana fotoana firy tato ho ato fa hiezaka hiezaka hitady fotoana hanamboatra créneau kely dia rehefa misy fotoana dia mandeha eto foana satria maro ny nanafatra, maro ny nitady anao hoe tsy tahita Madame Efo, efa liana zay amin'le histoire izay avoakanao dia mba manomeza vaovao. Androany isika, alohan'ny hanomboka anazy aloha dia aza adino ny manao commentaire, aza adino ny manao partage, aza adino ihany koa ny mi-abonner. Ny zavatra ho resahantsika androany dia hiresaka antsika mikasika ireo orinasa telo na fanjakana telo izay mitantana izao tontolo izao. Efa noresako tao amin'ny info éveil ihany ana quand il faut ny firenena izay mibaiko izao tontolo izao, ny olona lohan'olona vitsivitsy no mibaiko izao tontolo izao efa any ao amin'ny chaîne antsika ao izay fa androany dia ireo fanjakana telo izay mibaiko izao tontolo izao no resahantsika. Ny tsaratsara kokoa na ny marimarina kokoa dia tsy fanjakana izy ireto, tsy firenena fa dia orinasa tsy miankina. Orinasa tsy miankina telo noho ny tanjaka, noho ny puissance izay ananany dia lasa fanjakana. Dia ny fanjakan'ny City de Londres na ny tanànan'i Londres, Washington DC na District en Colombie ary ny Vatican. Ireo fanjakana telo ireo dia tsy firenena. Samy manana ny firenena izay misy azy fa tsy miankina amin'ilay firenena misy azy fa mitokana. Ary manana ny lalàm-panorenana izay ampiasain'izy manokana. Manana ihany koa mampiasa ny sainam-pirenena izay ampiasain'izy ireo manokana ary matanjaka dia matanjaka. 80 isan-jato ny harena eran'izao tontolo izao dia ireo orinasa telo ireo no mitantana azy, mifehy azy, no mibaiko azy. Izany hoe 20 isan-jato ny harena eto ambony tany izany antsika vahoaka madinika. Tsy hoe akory hoe vahoakan'ny tiers monde na ny Afrika na Madagasikara na toerana mijaly fa ho an'ny rehetra rehetra eto ambonin'ny tany dia 20% ihany no anjarantsika amin'ny harena izay noharian'i Zanahary teto ambonin'ny tany. Fa ny 80% kosa indray dia ho an'io Etat, ho an'io fanjakana telo io, io orinasa telo lasa nivadika fanjakana io. Ho lava be izy an, raha ohatra ka ho teneniko ohatran'izao aho fa ataoko anatin'ny mini documentaire kely iray an, dia miverina eto ihany aho manao ny conclusion rehefa avy eo an, dia jerevo hatramin'ny farany an, dia mazotoa mijery an, miverina eo aho rehefa avy eo. Ny tanànan'i Londres na ny City of Londres dia naorina tamin'ny 1878 ary tamin'ny fitondran'ny mpanjaka Victoria. Ny obelisque na ny tsangambato ao amin'ny Washington DC dia fantatra amin'ny anarana Tsangambaton'i Washington ary natokana ho an'i George Washington ho fikarakarana ny firahalahiana tsiambaratelo ny franc-maçon. Indrindra indrindra ny Grand Loge ny distriktan'i Columbia tamin'ny taona 1848. Loge 250 eo ho eo no nandray anjara niantoka sy nanatontosa ny fananganana io tsangambaton'ny obelisque. ny Washington DC io. Ny Obélisque an'i Vatican kosa indray dia ao amin'ny kianjan'i Saint Peter, nafindra avy any Egypta ihany koa, noentina avy any Egypta ihany koa tamin'ny taona 1886. Ho amin'ireo toerana amin'ny nafindra, nalaina avy tany amin'io Egypta io izy izany dia nafindra amin'io toerana misy azy amin'izao fotoana izao io tamin'ny 1586. Ny toerana misy ity obélisque ity ao Vatican dia tsy mitovy amin'ireo tsangambato izay misy any Washington DC sy izay misy any amin'ny City de Londres. Hafa mihitsy ny ao Vatican, hafa mihitsy ny asan'ny tsangambatony satria satria dia misy faribolana eo amin'ny tany izay maneho fivavian'ny vehivavy ary ary ao anatin'ilay faribolana ny cercle no misy ny tsangambato izay manana endrika filahian'ny lehilahy. Misy dikany manokana izany zavatra izany fa tsy nataotao fahatany. Ny tanànan'i Londres dia niorina rehefa tonga tany Grande-Bretagne ny Romana 2002 taona lasa izay ary namboatra seranan-tsambo ao amin'ny reniranon'i Thames. Ny tanànan'i Londres dia mibaiko ny banky rehetra ao Angleterre izay tarihin'ny fianakaviana Rothschild, Lloyds of London. Mibaiko ihany koa ny bourse ny Londres, mibaiko ny banky rehetrarehetra ao Britanique. Mibaiko ihany koa ny bureau-n'ny direction générale ny banky vahiny 384. Mibaiko ny banky 70 banky ao Etazonia. Mibaiko ihany koa ny gazety Fleet Street ny fanotana monopolistique. Mibaiko ny foiben'ny franc-maçon eran'izao tontolo izao. Mibaiko ny foiben'ny mpanjakan'ny fiangonana eran-tany fantatra amin'ny anarana hoe The Crown. Ny mpanjakavavy dia manondro ny City of London Corporation ho kabinetrany manokana, fa kosa fantatra amin'ny anarana hoe satroboninahitra ary any Londres Buckingham no misy azy. Mifehy ny rafitra ara-bola eran-tany ny Crown ary mitarika fitantanan'ny firenena rehetra Commonwealth ary maro ny firenena tandrefana izay tsy mikambana ao anatin'ity Commonwealth ity toy ny Gresy, toy ny avaratra ao Vatican izay tarihin'ny Papa tompon'ny American Express. Ny antsoina hoe Commonwealth dia harena iombonana amin'ny teny gasy dia fikambanana an-tsokosoko izay misy firenena 54 izay saika teratany anglisy daholo ny ao anatiny. Ny Commonwealth dia niseho tamin'ny tapaky ny taonjato faha-20 nandritra ny fizotran'ny décolonisation. Niorina amin'ny fomba ofisialy ny fanambarana ao London tamin'ny taona 1949. Ny marika io fikambanana malalaka io dia Queen Elizabeth ii, izay filohan'ny Commonwealth. Izay ny momba ny tanànan'i Londres. Hojerevantsika kely indray ny distrikan'i Columbia na ny Washington DC. Washington DC, DC moa fanalavana azy dia distrikan'i Columbia. Distrikan'i Columbia dia tsy miankina amin'i Etazonia, manana ny sainany manokana izay izy ary manana ny lalàmpanorenany manokana ary mahaleo tena tanteraka. Ity lalàmpanorenana ity dia miasa eo ambany lalànan'ny Romana mahery fihetsika izay antsoina hoe Lex Fori. Ny lalàmpanorenan'ny distrikan'i DC, distrikan'i Columbia dia tsy misy ifandraisany amin'ny lalàna amerikana manana ny saina ampiasain'izy manokana izay misy kintana telo mena izay manondro ny tanàna telo dia ny tanànan'i Londres izany dia ny distrikan'i Columbia ary i Vatican. Ny fiarahamonina amerikana dia voatazona eo ambanin'ny firenena iray izay manana an'i Kanada, Aostralia, Nouvelle-Zélande ary ny mpitondra ireo firenena ireo dia mpanompo an'i mpanjakavavin'i Londres avokoa. Ny tanàna ao Vatican kosa indray dia tsy ampahany amin'i Italia na i Roma no mibaiko azy. Ny haren'i Vatican dia manana fampiasam-bola miaraka amin'ireo fianakaviana ny Rothschild any Grande-Bretagne, any Frantsa, any Etazonia, miaraka amin'ireo mpitantana mitantana ihany koa ny pétrole sy fitaovam-piadiana. Ny volan'i Vatican dia manan-danja kokoa noho ny vola any amin'ny banky. sy ny vola amin'ny orinasam-panjakana na ny vola ampiasain'ny governemanta. Ny orinasa Fabian dia fikambanana izay nanomboka tamin'ny taona 1887 dia fifangaroan'ny fasisma, nazisma, marksisma ary kominisma. Fabiana no tena niandohoa ny famoronana an'i Sina kominista, ny fasisma tany Italia sy any Alemaina, ary ny sosialista maneran-tany, ahitana ny orinasa Fabiana ity ihany koa any Aostralia, any Kanada ary any Nouvelle-Zélande. Mbola ireo orinasan'i Fabiana ireo ihany koa no mikirakira ny fiovan'ny toetr'andro, tamin'ny alalan'ny famoronana loza voajanahary ary ny fandresena ny nazahoana ny loka Nobel na ny prix Nobel. Izy ireo dia namorona ny fahatsiarovan'ny tenany besinimaro ho an'ny fanjakana maneran-tany izay manome azy ireo ny zo handray andraikitra amin'ny fitondram-pirenena. Fantatra amin'ny fandaharan'asany ny Firenena Mikambana 21 ao anatiny. Raha jerena akaiky ireo fehin-keviny dia hampibaribary izany hoe mila fahazoan-dalàna amin'ny zavatra rehetra ataon'ny olona amin'ny teny hafa. The Fabian Society dia namorona ny Federal Reserve, ny fampitaovana ny ara-toekarena amerikana ho sarobidin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena, mibaiko ihany koa ny Big Pharma, tompon'andraikitra amin'ny famonoana famonoana araka zava-mahadomelina ny firenena mahantra. Mifehy ihany koa ny krizy ara-toekarena, mifehy ny krizy araka ara-tsolika, mifehy ny adin'ireo Arabo, resaka fifehezana ny vidina solika no anton'izany ady rehetrarehetra izany. Ireto orinasa telo ireto izany an, araka ny fahenoantsika anazy teo ireny an, dia izy telo ireo no mibaiko ny sainam-pirenena mitovitovy daholo. Ny sainam-pirenenan'i Washington DC na district-n'i Colombie, DC manko an, fanalavana azy dia district-n'i Colombie. Ny Washington, ny sainam-pirenenan'i Washington DC dia misy kintana mena telo. Ireo kintana mena telo ireo dia manambara ireo orinasa telo ireo na ireo tanàna telo kely izay kely nefa dia manana ny tanjaka eran-tany. Ireo kintana telo ireo dia milaza ny tanànan'i City de Londres, milaza ihany koa ny Washington DC, District Columbia ary ny Vatican. Ny Commonwealth dia fikambanana an-tsokosoko izay ny ankamaroazany dia mpikambana ao London ary feheziny ity mpanjakavavy ity daholo ny ankamaroazany anatin'izany Commonwealth izany ary misy karazana 54 ny mpikambana ao anatin'izany Commonwealth izany moa dikany dia harena ikambanana, izany hoe ny harena izay nalaina avy any Afrika, Afrika farany feno harena indrindra, anisan'izany Madagasikara. Anisan'izany Madagasikara izay ny harena misy, Afrika ihany koa mikambana ao anatin'izany Commonwealth izany. Ny harena Afrika manana harena fa dia ilay 20 isan-jaton'ny harena eto ambonin'ny tany fotsiny no azon'izao tontolo izao iainana. Tsara tsiahivina kely aloha izany tsangambato izany, izany resaka tsangambato na obélisque izany dia Ny itovizan'izy ireo dia samy nalaina avy any Egypte daholo ireo tsangambato ireo ary tsy nataotao fahatany, tsy coïncidence, tsy hoe tian-dry zareo ny vato an, dia hoe mahafinaritra ny vato avy any Egypte dia nandaniana andro, nalaina aman-taonany maro avy any noentina jusqu'à any Washington any Etats-Unis, any Angleterre, any Italie. ary natao ao Vatican. Tsy dia izay loatra fa misy dikany ary misy antony tanteraka satria io tsangambato io dia tsangambato izay efa nipetraka tany Egypte ary misy antony ao anatin'izany tsangambato izany, misy entité, misy hery manome azy ireo ny harena sy ny tanjaka, ny puissance sy ny fahaizana izay tian'izy ireo ananana. Matoa izy io nalaina avy tany Egypte ny tsangambato sy ny sphinx dia. Misy antony, satria rehefa natanjaka dia natanjaka ny Egypta tamin'izany fotoana izany, dia nanomboka nifanerasera tamin'ny Kaokaziana, ary nisy mpanjaka anankiray nanambady Kaokaziana, dia namadika ilay Kaokaziana, dia nanomboka teo dia voavadika izay, dia lasa lefy, dia lasa andevo, ka mbola tsy tafarina hatramin'izao ny Afrika sy ny tanjany sy ny fahaizany. Io tsangambato io dia misy zavatra ao anatiny, matoa na ny toerana anisiana an'ilay tsangambato toerana voafaritra, ny fotoana nametrahana azy nofidiana, ny fombafomba fametrahana azy ohatran'ny hoe ny ao Vatican fotsiny izao samy manana cercle daholo izy ireo, samy mampiasa faribolana daholo asiana azy fa raha mandinika sao dia Mandehana amin'ny google dia mba dinihina kely satria ny symbole ampiasaina dia araka ny teneniko isan'andro dia mandeha kiroadroany eto ambonin'ny tany. Izany hoe tsy misy zavatra afaka mandeha tokana na mandeha telo fa tsy maintsy roa dia ny lahy sy ny vavy sy ny femelle sy ny mâle. Tsy maintsy izay foana. Izany ny antony nanaovana faribolana, nanaovana cercle ao Vatican mahatonga azy natao sarintsarina manao endrika fivaviana ilay cercle dia ilay tsangambato ilay obelisque mipetraka ao anatin'ilay faribolana natsatoka ao anatin'ilay faribolana. Izany zavatra izany an, zavatra misy dikany daholo ny anaovana an'izany. Inona moa ozy izy nareo, ozy izy antsika izany, mahatonga an'ilay tanjaka. Matanjaka, orinasa telo, mibaiko izao tontolo izao, mibaiko ny haino aman-jery, mibaiko ny tafika, mibaiko ny resaka vola. Orinasa telo noho ny tanjaka izay ananany dia lasa fanjakana izy telo io. Ary mandidy sy mibaiko ny rehetrarehetra. Na iny mpanjakan'i Amerika, na iny président-n'i Amerika izay malaza hoe mpanankarena, mahery fihetsika, mahery setra, iny dia mbola i mpanjakavavin'i Angletera no mibaiko izany hoe mbola Commonwealth, mbola City of Londres no mibaiko izany rehetra rehetra izany. Tsisy dikany na iny harena izay ananan'iny mpitondra iny na harena ananan'ireo mpihira izay ataontsika hoe milliardaire na ireo banky be dia be ireo, tsy misy dikany izany fa azon'ity mpanjakavavy na ny fikambanan'ity mpanjakavavin'ny City of Londres ity tsofina kely dia mijanona ho azy. Izany hoe ireo an, zavatra rehetra rehetra eto ambony tany izany an dia ireo City of Londres, Vatican, Washington DC no mibaiko. Na izany resaka politika, na izany resaka laboratoire toy ny Big Pharma, na izany resaka sakafo agroalimentaire sy ny sakafo izay miparitaka any amin'ireny toerana mijaly ireny dia mbola ry zareo ihany koa no mibaiko izany. Ohatra hoe hifidy ny an'i Afrika, ny any France na Madagasikara, alatsika ohatra iray. Na iza ny latsaka, na iza ny président izay te ho fidiana, na handany dix milliards, na handany ny harenan'izy mianakavy, na hifidy tsika Na andeha hifidy tsika ka handatsaka vato fotsy na vato mena na vato mainty na vato tsy fantatro izay alatsakanao any na hifidy ianao na tsy hifidy an, tsy misy dikany. Tsy misy rarahiny ireo mpitondra ireo an'izany fa ilay olona hitondra dia efa voafidy hoe ity no mitondra, ity no apetraka. Na hifidy na ataonao eo izay rehetra rehetra hoe fifidianana mangarahara fitenenantsika azy, Na transparence inona no ampiasainao eo na ho asianao na andeha hitady andeha hanakarama anjely aza anao hoe andeha hiambina an'izany fifidianana izany tsisy dikany izany. Le vato arotsakanao ao tsy misy dikany. Ny safidin'ny olombelona mihitsiny no tsy misy tsy misy dikany amin'ireto satria izy ireo izay mikambana ao amin'ny franc maçon Mikambana ao anatin'izany Commonwealth, mikambana ao anatin'izany Fabian Society, mikambana ao anatin'izany Franc-maçonnerie, anatin'izany fikambanana vitsy dia vitsy fa dia manana ny puissance-ny no mibaiko ary no tsy maintsy mitondra firenena iray. Tsy dia tsara ny manome tsiny ny vahoaka na manome tsiny ny mpitondra na manome tsiny ny gouvernementa matetika. Omentsika tsiny foana le hoe ianareo mpitondra tsy mahay mitondra, ianareo nangala-bato, ianareo tsy haiko intsony, fa na hangala-bato na tsy hangala-bato raha olona mahararaka tantara, raha olona mahafantatra tantara dia tsy misy ilavan'ireo mpitondra ireo zany vato teneninao zany. Commonwealth zany fiharena ikambanana izay Lohan'olona vitsy dia vitsy no mibaiko. Ry zareo no tompon'ny harena rehetra rehetra fa ny olona apetraka eo dia apetraka fotsiny. Mitondra fotsiny ohatran'ny mpitondra ny France, ohatran'ny mpitondra ny OTAN, ohatran'ny mpitondra ny Union Européen, ohatran'ny mpitondra ny Amerika, Amerikana na ny Afrika dia efa tononina, efa voatendry ny olona hitondra eo fa na hikorotana na handrodana fitondrana hiverimberina eo dia tsy maintsy ry zareo ihany no misafidy izany. Fabian Society dia anisan'ny mibaiko ny Big Pharma. Big Pharma dia ireo resaka pharmacie na ireo olona mpikirakira resaka aretina. Toy ity virus izay miparitaka etsy sy aroa ity dia anisan'ny asa tanan'ireo Fabian Society ireo izany. Natao hanaovan'izy ireo test, efa naverimberiko manjary ho leo nareo hamerimberenako an'izay dia efa noteneniko isan'andro isan'andro izay hoe Manao test mamorona aretina mba hamoronana fanafody ary mba hampidirana vola. Ohatra kely, matetika manko mandeha miparitaka le hoe aretina azo avy amin'ny biby fiompy, azo avy amin'ny biby sauvage any an'ala. Ataon'izy ireo ny test miditra any an'ala dia mampiditra aretina anatin'ireo biby. Entin'izy ireo ilay biby avy eo dia apetraka hoentina any amin'ilay toerana tian'izy ireo ho gafiana dia any ny biby iny mamindra an'ilay aretina dia atao hoe tsy olombelona namindra an'ilay aretina fa mety hoe tezitra i Andriamanitra dia nandefa aretina dia ity biby ity no nirahany. Ohatra iray izay. Atao koa ilay aretina afindra amin'ny biby fiompy sy atao amin'ny vorona, izay biby manan'elatra dia noho ny fihinananana ny firenena anankiray hoe tsy mihinaninana foana dia avy amin'iny ny fazahoany aretina. Exemple anankiroa izay. Teneniko foana Andriamanitra tsy tsy namorona aretina. Matoa ny foroniny izao tontolo izao dia tiany ary Andriamanitra fitiavana tsy mamorona zavatra ratsy. Ny zavatra ratsy eto ambonin'ny tany dia olombelona ihany no mamorona azy. Ny aretina dia olombelona ihany no mamorona azy satria raha tsy nisy ny aretina, tsy hisy ny fanafody, tsy hisy ny fidiram-bola. Raha tsy misy ny zavatra foronina, tsy miasa le loha dia lasa arefesina dia manjary tsy mahita zavatra atao dia manjary mi-s'ennuyer. Ny aretina izay retraretra andeha teo, VIH sida, avy amin'ny gorille, avy amin'ny gidro, ohatr'izany ihany koa ny Ebola. Mandeha indray koa ny virus, chauve souris, biby fiompy, piso. na alika. Mora be ange ny nanilihana an'izany any amin'ny biby satria biby tsy afaka hiteny, tsy afaka ny hiteny aminao hoe aa tsy marina izany fa misy laboratoire tonga tany an'ala dia nandeha nitsiditsidika anay tany niaraka amin'ny seringue dia nampiditra aretina taminay. Mora be ny hitenenana an'izany satria tsy afaka hiteny iny biby iny. Mora be ihany koa ny anilihana an'le le zavatra any amin'ny sinoa hoe ry zareo mihinaninana fahatany dia mora mahazo aretina satria raha naharaka an'le vidéo farany nataoko iny aho dia ny sinoa izay matanjaka araka commerce araka armement sy atahorana hi depasser an'izany commonwealth zany satria tsy hisy intsony ny aretina iombo tsy hisy intsony ny harena iombonana raha ohatra ka matanjaka ny Chine. Ka lefy ho azy ny Europe dia dikan'izay ho resin'i Chine satria Chine be da be ny olona maro an'isa indrindra dia dikan'izay ho lefy ho azy ny Commonwealth. Etsy andaniny ihany koa ny Chine izay nanampy hanampy na nanampy ny Iran sy ny Corée du Nord izay hanampy ihany koa ny Iran. Anisany izany nanaparitahana ny aretina. Dia ho possible ve hoe saika Miforonona ny ady, ady pétrole. Satria raha tsy azon-dry zareo le Iran an, ohatran'ny nandrodanana an'i Koweït sy ny tariny sy ny Golfe sy ny tariny an, tsy mijanona io io guerre io. Azon-dry zareo ka rodanina ary havaozina hatrам-boalohany toy ny nisy tany Haïti. Atao alefan'izy ireo ny horohorontany dia ripaka daholo maty ny olona na ny trano rava dia mamboatra building vaovao amin'izay a, dia iza no mitondra azy a, fa mbola ry commonwealth ihany a no mitondra izany sy mipetraka sy mitantana ma no manofa izany zavatra izany amin'ireo haitiana. Ohatr'izany ny fomba fiasan'izy ireo. Raha ho arodana izao Iran dia Ary aripaka daholo rehetra rehetra dia avy eo amin'izay tonga any amin'izay manamboatra trano vaovao, manamboatra building vaovao, dia manangana ny agroalimentaire, manangana ny big pharma sy ny business ry McDo sy ny tariny an, dia iza indray moa no hanofa? Mbola ry Iran ihany no manofa amin'izy ireo tompon-tany. Ohatr'izany ihany koa mbola tian'izy ireo atao any Madagasikara. Atao ny aretina, atao daholo ny korontana rehetrarehetra. Rehefa amin'ilay fotoanany hitranga, hitongavan'ilay fotoana handrodanana sy hangalanana azy dia amin'izay fotoana izay aripaka daholo ny rehetrarehetra ao Madagasikara dia efa tafiditra tsikelikely ry zareo amin'izao fotoana izao dia iza moa no manofa? Raha ianao mba te hanangana zavatra dia tsy maintsy manofa amin'ireny vahiny ireny ianao, ny orinasa gasy an, arodana dia ilay vazaha no mitondra. Ohatr'izany daholo ny fomba fiasan'ireto mpikambana anatin'ny Commonwealth, mpikambana anatin'ny franc-maçonnerie ireto an, ohatr'izany daholo ny fomba fiasan'izy ireo. Iverenako kely ilay resaka virus teo an. le virus atao foronin'izy ireo atao anatin'ny biby an, dia ilay biby an hoentina any anatin'ilay toerana izay tian'izy ireo ho arodana na tian'izy ireo gafiana dia avy eo tonga ny croix rouge, tonga ny retraretra andeha hanatitra vaksiny, andeha hanatitra fanomezana, andeha hanatitra fanafody. Mise en scène fotsiny hoe mila vola ohatran'izao mba hanampiana ny laboratoire mba hitady fanafody hiadiana amin'ny coronavirus. Mise en scène fotsiny izany fa izany efa nisy nanomboka tany amin'ny 1940 tany dia efa nisy izany aretina izany ary efa sitrana. Mise en scène ihany koa raha mbola hiteny ary diso hoe misy maty aty Europe. tratran'izany aretina izany. Marina fa aretina tsy mahavoa ny mainty hoditra satria ampy masoandro ny mainty hoditra, manana tsara, manana anticorps matanjaka kokoa noho ireto caucasiana ireto fa saingy izay olona tonga aty ataontsika hoe positif tratran'ity aretina ity dia efa sitrana izy ireo. Tsy hamono ny mpiray tanindrazana aminy mihitsy ireo satria noho izany maha commonwealth azy izany dia izy ireo ihany no tiany hitondra sy hibaiko. Raha vitsy an'isa, maty ripaky ny aretina io daholo ny ny antsasaky ny européenne, tsy izay mihitsy ny ny tetikan'izy ireo fa mise en scène. Ny zavatra ampiasain'izy ireo voalohany ange ny tena virus lehibe indrindra dia ny haino aman-jery. Haino aman-jery dia ny journaliste, ny mpanao gazety. Ao ny virus voalohany indrindra satria ireo no mampari- ireo no manaparitaka ny lainga, manaparitaka ny virus hoe olona ohatran'izao maty, virus ohatran'izao nefa miditra aty, nisy ohatran'izao nefa miditra avy aty. Dikan'izany tsisy dikany. Raha hitsabo ry zareo dia vita mitsabo tsara zany fa tsy misy dikany aminy tsabo an'io satria efa fantany ny fanafody hitsaboana an'io fa saingy noho ny mba hanahenana ny isan'ny Korea, hanahenana ny isan'ny Chine mba tsy hi-depasser ny harena izay efa misy problème kely angambany an, fa hoe mihenahena kely angambany an, dia mba tsy hi-depasser ny Chine an'izay an, dia tonga dia aleo tonga dia atakena dian'izao satria raha hi-attaque resaka armement an, dia tonga dia hita mibaribary be hoe matahotra ny commerce izay efa azon'i Chine dia aleo aretina no alefa satria mety mba moramora kokoa satria ireto chinois ireto mihinana zavatra tsy dia fihinan'ny olona rehetra. Ohatra ilay aretina efa nisy dia mbola niverina indray. Ny guerre efa nisy hatramin'izay dia mbola mitohy hatramin'izao ary mbola hitohy foana amin'ny manaraka. Ohatra ihany koa. Hiresaka zavatra kely iray, ohatran'ny hoe resaka calendrier zao, ohatran'ny hoe ity calendrier ity zao calendrier ny ampiasaintsika amin'izao an, dia efa calendrier efa nampiasaintsika tamin'ny 1992 dia mbola ity izy miverina ampiasaintsika amin'ity quatre amin'ity 2020 ity. Izany hoe le eo ihany no miverina. Ireo obélisque, ireo tsangambato izay ampiasain'izy ireo dia misy antony, misy entité ao anatin'ireo ary misy zavatra tsy hitantsika maso fantatry ny ireo olona izay mibaiko sy mitondra antsika ireo, avy amin'izany alalany izany no ahafantaran'izy ireo ny zavatra hisy rapitso sy hamoronany ny zavatra ho ataon'izy ireo rapitso. Raha mandinika isika, ho an'ny olona izay mba mihitatritatra ny saina, rehefa mijery ohatra dessin animé Homer Simpson, misy karazan-javatra maro izay mbola tsy mitranga nefa efa notenenin'izany dessin animé izany efa taona maro be tany aloha tany dia mitranga. Amin'izao fotoana izao, maromaro ny zavatra efa tenenin'i Le Simpson, The Simpson, izay efa tanteraka. tato ho ato. Misy ihany koa karazana film izay miteny zavatra hitranga satria arakaraky ny le lohantsika efa tsika mantsy zao rehefa mijery an dia le zavatra alavitra be ny tiantsika ho hita fa le eto an tsy hitantsika intsony satria mitia zavatra compliqué ny olombelona fa le zavatra simple tsy tiantsika. Izany hoe mitady mikarokaroka zavatra Alavitra be nefa le valiny sy le le valiny le solution efa eo akaiky kely eo ihany. Matanjaka dia matanjaka reto orinasa reto, reto firenena reto. Ary ireo tanjaka ireo dia tanjaka nalaina avy amin'ny alalan'ireo izay zavatra nisy tany Egypte. Misy rehefa miresaka maromaro izay izany dia miresaka misy ny miteny hoe Efa hanomboka ho lefy ny harena, ny tanjakin'ireto olona ireto. Mety ho possible. Misy miteny hoe tsy possible intsony raha ohatran'izao ny fiainan'ny zanak'olombelona satria miharatsy ity miharatsy. Marina ihany koa izany. Satria nahoana? Taloha, talohan'ny nanaovana ny esclavage dia nanana ny fiainany ny Afrika. Nanana ny fiainany, nanana ny tanjany, nanana ny fombafomba lalampanorenana izay nampiasainy tao, dia tamin'ny fotoana nangalana ireo harena ireo dia ady no nazahoan'ny Kaokaziana izany tanjaka, harena izany. Ary possible, mitombina mihitsy raha ohatra ka ny ratsy no betsaka indrindra eto ambonin'ny tany. Satria raha ny olona niaina tsara, normal, am-pifitiavana, mifampizara zavatra amin'ny namana dia nalainao an-keriny an, possible raha tsy maintsy resaka hery sy resaka ady sy resaka filami- tsy filaminana foana ny iainana amin'izany. Dia misy ny miteny hoe tokony hiova izao zavatra izao, tokony hihetsika ny mpitondra hampiova azy. Dia namaly aho, namaly aho tamin'izay fotoana izay, namaly ny olona hoe ahoana moa no mpitondra no tenenina hanova an'izao zavatra rehetra izao? Satria raha araka ny teneniko teo, mpitondra dia apetraka fotsiny. Tsisy zavatra tokony azony atao ny mpitondra. Raha hanova izao tontolo izao ianao, raha tsy hanova ny zavatra misy eto ambonin'ny tany, satria ny eto ambonin'ny tany matoa ny mpitsara mampiasa balance, mizana, ny logo ampiasain'izy ireo any amin'ny fitsarana misy antony. Ny eto ambonin'ny tany balance ihany koa satria lahy sy vavy, balance anankiroa. Dia raha vao ambonimbony ilay mpanao ratsy dia ratsy foana ny eto ambonin'ny tany. Fa raha ambonimbony kosa indray ilay zavatra tsara, ny olona tsara dia hiova ho azy ny eto ambonin'ny tany. Ka ny hanovana an'izany tsy ho mpitondra mihitsy ny hanova an'izany fa dia isika, izany hoe ny ray aman-dreny ngamba ny voalohany indrindra tokony manova an'izany satria ny fiovana dia mie- tokony miainga avy ao an-tokantrano satria inona ny antony mahatonga an'izany? Ny zaza no ho futur an'izao rehetra rehetra zao, ka raha le zaza ho futur no ratsy ny fomba fitaizanao azy an dia tsy hiova, raha ohatra manana ray aman-dreny mpamono olona ilay zaza tsy maintsy hianatra sy hanaraka ny zavatra nataon'ny ray aman-dreny iny izy, raha ohatra ianao mitaiza ny zanakao ohatra hoe ohatra ataontsika hoe européenne zao ohatra de miresaka resaka esclavage. Ny afrikana dia nataontsika esclave taloha dia mbola mijaly, mbola azontsika ampijaliana amin'izao. Tafiditra ao an-tsain'ilay zaza iny an, dia tsy maintsy hanao ohatran'iny izy. Raha ianao kosa indray nefa no mampianatra ny zanakao hoe mila mifampizara, mila mitia ny namanao, mila tsy manao ratsy, tsy mahazo mangalatra, tsy manao an'izao, dia iny zavatra iny an, ao anatin'ny lohan'ilay zaza dia iny no ho ataony any aoriana, dia avy amin'ny alalan'izay no hampiova ny izao tontolo izao. Fa ireo olona izay mitondra, izay mito- mi- mitantana izao harena, mitantana izao tontolo izao dia hery, famonoan'olona, fitiavam-bola, fitiavan-tena, fitiavana pouvoir no nazahoany an'izany rehetra rehetra izany, tsy maintsy izay ihany koa niaraha ny zanany, ary ireo zavatra ireo harenan'izy ireo dia avy aminazy dia azon'ny zanany, azon'ny zafiny, azon'ny ohatrohatran'izay, ohatrohatran'izay dia mitohitohy ohatran'izay, ka raha ohatran'izay foana izany dia tsy hiova. Tsy misy tokony hifanomezan-tsiny ny mpitondra hoe ny mpitondra tsy mahay mitondra, ny mpitondra, ny mpitondra zany an atao sarotsarony mipetraka eo fotsiny an fa ny zavatra rehetra dia miainga avy ao an-tokantranon'ny tsirairay avy. Zany manko mahatonga anah miteny hoe isika no olombelona, isika no Andriamanitra satria ny Andriamanitra nanao izao rehetra izao dia niteraka, naterany ny zava-boahary. nataony tonga eto ambony tany mitovy amintsika ihany koa, izay ny ray aman-dreny anankiroa namorona hanamboatra zaza dia ny reny niteraka. Raha tsy teo ny rainy nanisy an'ilay zaza tao anaty kibo tsy afaka niteraka ny reny. Izany hoe ny ray aman-dreny no Andriamanitra manisy ny zaza eto ambonin'ny tany. Nateraka izao tontolo izao ny zava-boahary, zava-maniry, ny biby, ny olona, ny ray aman-dreny, niteraka, mametraka, nanome masoandro, nanisy ny zazakely eto ambony tany dia ny ray aman-dreny maha Andriamanitra azy izay, maha lehibe azy izay dia mila mampianatra zavatra tsara ary mila mampianatra zavatra marina ka izany no mahatonga ny eto ambony tany tsy hiova. Sarotsarotra ny hiovan'izay zavatra izay satria tsy maintsy isika rehetrarehetra ihany. Ny antony mahasarotsarotra azy ihany koa dia ankoatrin'ireo ray aman-dreny tokony mampianatra dia eo ihany koa ny haino aman-jery. Izany angamba ny azoko atao hoe virus farany lehibe indrindra satria Mbola ry Commonwealth sy ry Fabian Society ihany no mibaiko ireo tompony lobby retraretra, mpanao ny lobby retraretra mibaiko izany haino aman-jery izany ka olona fidiana no miasa ao. Olona fidiana no miasa ao ary zavatra fidiana no tenenina ao. Karaha zavatra ho hitanao isan'andro isan'andro eo. Virus, guerre, politique, virus, guerre, politique. vola, sy zavatra ohatran'izay, dia ady, dia famonoan'olona. Sarotra be ny hovantsika raha zany. Tsy possible ny hovana raha zany foana. Fa misy tokony mba atao haino aman-jery nefa sarotra ihany koa ny anaovana an'izany hoe mba zavatra tsara, manome onde positive, mampianatra, Zany ny zavatra tokony ho heno sy aparitaka isan'andro isan'andro fa tsy ady, guerre, arme, basy, folo matari, horohorontany tatsy dia sarotra be satria zany no ampiasain'izy ireo voalohany indrindra hampianatra antsika nefa na ny zavatra ho ampianarina zavatra diso an, zavatra ady sy zavatra ratsy foana dia sarotra be no hianarana izany hiovana izany izany zavatra izany. Zay izay angamba nefa manjary lava be raha ohatra ka hotohizako an, de aleo atao zavatra resaka hafa indray an, na hotohizako indray izy amin'ny manaraka. Ny firenena, ny Etat izay mibaiko izao tontolo izao izany an dia ny City de Londres, ny Washington DC ary ny Vatican. Ireo Orinasa telo izay lasa fanjakana ireo dia misy zavatra itovizany, samy manana sy mampiasa ny tsangambato izay samy nalaina avy any Egypte daholo ireo tsangambato ireo, ary ireo firenena ireo Etat telo, orinasa telo ireo dia akambany Washington DC iray ao anatin'ny sainam-pirenenany, ary ireo rehetrarehetra ireo dia ny City de Londres. ny mpanjaka ao Londres daholo no mibaiko izy rehetra rehetra ireo, ao anatin'izany ao daholo ny Commonwealth, anatin'izany no mahatonga ny fandrodanana sy ny filana vaniny any Chine sy any Corée satria matanjaka resaka arme, resaka missile, resaka commerce, resaka varotra dia mba atahoran'izy ireo hi depasser an'izany Commonwealth izany harena iombonana izay ananan'izy ireo izany dia nitadiavana moyen tampotampoka ary haingana handrodanana an'izany haingana. Ireo izany no mibaiko izao tontolo izao. Dia mino aho fa mba nafinaritra anareo izay an, mba nampianatra zavatra anareo an, dia amin'ny manaraka zavatra hafa indray no resahantsika. Raha misy fanontaniana na misy zavatra tianareo fantatra dia ataovy MP foana. Dia isaorana nanaraka hatramin'ny farany an, dia manome fotoana anao indray amin'ny manaraka. Aza adino manao commentaire, aza adino ny mi-abonner, aza adino ihany koa ny manao partage. Veloma daholo.